fanina wa ton fanzakan misia ni fizerevana sahy amin'ny alalan'ny satelita izay hoangatahana fiaramiasa amin'ny firenena avy any ivelany mety misy ihany koa ao anatin'izay ny roplan izay mitondra kamera satelita ihany koa izay ahitana an'izay fomba fisy déplacé na ny famindranareo aomby a hoe makaiza moa reo omby reo ny fitaovana zany zay hoetsika hoetina miady amireo malaso a dia mbola ampitomboana ry mino fa tsy maintsy ataontsika ny fomba rehetra zay anaovana an'izay investissement zay satria tsy maintsy hividy hélicoptère tsika vaovao zay mazaka maramila na kompanie anankiray mihitsy zany maramarina kokoa ahafahana manesika an'izy reo aingana.